mieritreritra hoe Andriamanitra handefa mpanjaka, fa Andriamanitra mandefa mpiandry ondry. Dia mandefa Izy izany karazana hoe Davida handeha hiatrika an'i Goliata anatin'izao toe-javatra izao. Ka izay izany no andehananay. Izay manana message ho anareo sy indrindra indrindra ho an'ny gasy iray manontolo. Tsy hisy olombelona na ety an-tany na any ambanin'ny tany na any an-danitra any hoe afaka afaka manery anao hijanona amin'ny toerana anankiray izay tsy tianao. Fa rehefa tsy enkenao ilay toe-javatra iainanao izany dia tsy misy na any an-danitra afaka ha hitazona anao anatiny ao. Dia ohatran'izay izany no andehananay, andefasana anay aminareo hoe tsy misy afaka hitazona antsika Malagasy anatin'ny toe-javatra iainantsika raha ohatra tsika tsy manaiky. Dia mandeha izany tsy manaiky nalefa ho aminareo Malagasy hoe hanafaka ny gasy anatin'izay situation izay. Izay izany ny antony andraisanay fanapahan-kevitra hoe handeha zahay ao anatin'io fifaninanana io. Raha sitrapon'Andriamanitra dia ho affrontevantsika ohatran'ny affrontevan'i Davida an'i Goliata izany no hi-affrontevantsika an'izao toe-javatra rehetra izao. Iza le tokony nanolotra anareo? Indépendant, zay zany indépendant, azonareo mandeha indépendant no andehananay. Tsy manana antoko ianteherana na hoe manana zavatra ianteherana fa en tant qu'indépendant zay. Zay indrindra. Misaotra betsaka. Inona le anaranao? Ah, le anarana tsy magnenky mbo ho azy Zefania. Tsy maneky. Tsy magnenky mbo ho azy Zefania. Tsisy diso io an.